Manolotra anao ny logité. Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny logité. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fa 14 ny volana aogositra tonga soa indray atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Faly miarabanao tompoko lahy sy tompoko vavy indreto avy hatrany ny lohatentsika. Nanao fanambarana androany fikambanan'ny mpitondra fiara vaventy mba hijerena akaiky ny lafiny fandriampahalemana. Fantatra alohan'ny faharoapolo ny volana aogositra ho avy izao ireo mpikambana andrafitra ny FFM amin'ny endriny vaovao. Niova mpitatana sy niova anarana ny Secours Lumière International teo aloha. Nampiaton'ny fifanakalozana arabaritra amin'ireo vokatra an-dranomasina Korea Avaratra i Chine manomboka androany. Ankafaliana indray no iarahana aminao amin'izao hariva izao dia asaina ampanajana ianao hiaraka aminay hatramin'ny farany. ID Sport insolite ary hoianao no arahantsika kosa ao anatin'ny tapany faharoa. Zao aloha ny tenako sy Pierdine Razafindramana dia hiaran'olotra aminao ny actu sy ny ala une. Eo amin'ny vaovao tranam-piarahamonina dia nahiditra ponja vonjamaika ny mpamily ilay fiara Peugeot 3008 izay fototra loza amin'ny famovoizana izay anseho teny Maibahoaka Ivato. Fahafatesana olona misy roa teny Maibahoaka Ivato ny aliny alakamisy fa 17 ny volana jolay lasa teo. 12 andro taty aorian'ny loza no naharetan'ny fakanambavany sy ny fanadiadiana. Miisa 4 ireo mpitory sy tomponatoka. Andao arahana ny fanadiadiana miaraka amin'ny Jerry Edouard sy Dolphe Rakotoniaina. Io maraina io no niakatra fampanoavana teny amin'ny fitsarana anosy ny rara na afatesana olona miisa roa teny Maibahoaka Ivato. Tovolahy ray 12 taona no vororoa invantana tamin'ny rara. Izy no namily ilay fiara Peugeot 3008 tamin'io alio. Fiara telo nifanaraka hanatitra fianakaviana hody any andafy no voafokany tao anaty fiolanana. Zany hoe tôbila efatra izany mifanaraka ny tena marina satria izao daha koa nisy tôbila anankiray songona teo Ambobao dia lasa fahaefatra izy zany raha ohatra tokony fahatelo tao aorianako izy. Tsy tapitapika izay nefa nisy tôbila nandeha faraka izay mafy efa Ivato avy hatrany dia nifoka anahy teo amin'ny valahan'ny tôbila netiko ary tonga dia tapaka avy hatrany mihitsy ilay tôbila io nizara roa. Teny eo ihany dia tonga dia maty ilay zobaviko izany izay mipetraka tao aorianako. Izany sofera, ny zanako teo amin'ny côté sofera, ny vadiko sy ny zanako anankiray mbola tsotroina nampifony reniny. Dia ilay reniny koa izany tena naratra mafy. Vokany saika naratra avokoa ny ankabeazan'ny olona tao anatin'ireo fiara rehetra. Potika tsy misy noraisiny ilay Opel Combo tao anatin'io fiara io no nisy ny vadiny rivo. Maty hitsitradrano ilay renim-pianakaviana. Tamin'io fotoana io ihany koa no nahafaty ilay tompon'ny fiara tsy mataho-dalana izay taorian'ilay Opel Combo. Tonga anjery zava-nisy teny an-toeran'ilay lehilahy fa tsy tao anaty fiara. Miisa 4 arak'izany ireo nametraka fitoriana tamin'ity raharaha ity. Teo ny fianakavian'ilay lehilahy voafoakan'ilay Ford. Nametraka fitoriana ihany koa ny mpamilin'io Ford io noho ny fieverany fa fototry ny zavan-tranga ilay loza ampifamovoizana izay efa teo. Nametraka fitoriana ny iray tamin'ireo mpandeha tao anaty 3008 ary mazava ho azy ny vadin'ilay vehivavy izay namoy ny ainy. Raha ny tenako manokana vadiny maty dia tsy mbola nahita maso ilay mpamily izay nitondra ny fiara na afaty ny vadiko io. Ilay nandona izany nefa izy dia fantatro fa nandindia tany foana nandritra izay fotoana izay. Dia niezaka izay ny andry azy raha hoe azo natao ihany ny fampiresaka kanefa moa tsy hita tsy re izy dia tsy maintsy nampiatra ny lalàna izay araka ny lalàna velona misy eto Madagasikara. Notazonina vonjomaika teny amin'ny fonjana Tanimora arak'izany ilay mpamily voaroroy. Ny faha-efatra volana septambra izao no hiatrika ny fitsarana ao amin'ny efitrano faharoa ny tribonaly Anosy ny tenany.
Fehon'izay vaovao ny fitaterana famovoizan'izay hatrany niara-ny fanafian-jolany fiara iray lehibe izay mpitondra entana amin'ny lalam-pirenena fa eniny ny faran'ny herinandro lasa teo. Vokatra izany dia nisy androany fanambarana nataon'ireo fikambanan'ny mpitondra fiara vaventy mba hijerena akaiky ny lafiny fandriampahalemana. Ankoatr'izay dia takian'izy ireo ihany koa amin'ny fitondram-panjakana ny mba hampiakatrana ny entana hoentin'ireo fiara vaventy mandalo eo amin'ny tetezan'ny Kamoro sy tetezan'ny Betsiboka Miora mianjatao Sizo Randretsalama no mitatitra ny Antsipriam-baovao. Tsy ireo fiara mpitatitra ihany fa hiara-ny fanafian-jolay ihany koa amin'izao fotoana izao ireo fiara vaventy mpitatitra entana mihazo ny lalam-pirenena fa eniny. Nanao faux gendarme zany raha marina satria ireo le mpanakan-dalan'ireo zany nanao akanjona gendarme ndreo telo lahy izy miaraka amin'ny basy. Dia avy eo mijanona le chauffeur dia nalaindreo le chauffeur nidarohan'ireo dia nafatotra ireo tany anaty remorque dia vanetin'ireo zany le camion sy ny karazany. Fa heureusement aloha zany mbola afaka mba nisy antso nataon'le chauffeur taminay ihany dia fampiantso moa zany tamin'ny tompona andraikitry ny gendarmerie sy ny police nationale latany atoerana moa zay dia tonga dia nandeha avy hatrany zany ny fanarahan-ty. Milaza ho sahirana ankehitriny ireto fikambanany mpitatitra fiara vaventy ireto. Antony, feran'ny fanjakana ho 470 taona ny entana hoentin'ny camion iray mandalo eo amin'ny tetezan'ny Kamoro sy eo amin'ny tetezan'ny Betsiboka. Mitaky ny ampitombona izany 250 taona izy ireo. Sapotsy alohan'ny anaovana le inauguration zany mivahana le pontaloha mazaka 44 taona satria ve ho avy mpamatsy vola dia mila mahita an'io ve mpamatsy vola hoe mazaka 44 taona io nefa mivahoaka nefa fezonao 25 taona nandritra ny 2 taona sy tapany. Kabara ny filoham-pirenena fa milaza izy fa mazaka 50 taona io pont vaovao io. Zay koa nahita maso fa ny entreprise nanamboatra an'io nanao testan'io camion 30 taona anankitelo mipetraka eo ambonin'io tsy mihetsika io fa mazaka camion 30 taona anankitelo eo ambony 50 taona anankitelo eo ambonin'io. Takian'ireto mpitatitra ireto ihany koa ny hitovizan'ny vesatry ny entana hoentina ho toy ny vesatra ireo hoentina ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Fa mimahazo vahana ihany koa ny tsy fandriampahalemana manerana ny nosy. Ny farany herinandro teo dia Jolay 12 no voasambotry ny zandary izy ireo izay mitonona ho avy eny amin'ny Akamasoa hatramin'ny androany dia efa 470 ireo olona mipetraka eny amin'ny ankany no nidoboka amponja entitra mahalon'izany ny Père Pedro Opekara tafaresaka tamin'ny Rinandriamalala sy Anjara Kotonorainy androany. Tafiakatra 470 ireo olona avy any amin'ny Akamasoa efa voahidy eny amponja amin'izao fotoana izao. Na izany aza tsy mampiofana ho jiolay ny toeram-panabeazana fa mifehy ireo olona ho aminy sy ireo manodidina ny akany. Zay zany eo amin'ny 20 zany zay manao an'io asa io dia tanjona moa zany hoe anafoanana an'ireo le olona ratsy zany zay manimba an'le tanàna mihitsy. Ankehitriny efa tafiakatra 5 alina ny olona beazan'ny Akamasoa. Tahaka ny tanàna rehetra ahitana alatra amin'ny endriny madinika ihany aty amin'ny manodidina, tsy mbola nahitana alatra bevava sy fanafiana amin'ny tapiadiana aty an-toerana. Ama olona betsaka kosa nefa dia misy ihany indrokely hoe tonga avy any Antananarivo ireo efa zatra nanana ny fiainany tany izy amin'ny alina izy ohatry ny olon-drehetra hoe atorika izy mandeha any dia tonga ny namana manoro hoe tsy misy tranon'olona iray. Raha tsy ivona Jolay 12 no tratekin'ny zandarmarim-pirenena tao anatin'izany Kaisara tovolahy iray izay faraindany amin'ny fanafiana ary efa nokaroana nanomboka tamin'ny taona 2012. Tao anatin'ny fampitorana dia nanambara izy ireo fa avy eo amin'ny ivon'ny akany Akamasoa tsy toby fiaran'ny Jolay nefa ny eny toerana fa misy ireo olona no mitsoka eny amin'ny havana eny rehefa mahavita ny asa ratsiny antony mahavoatonina ny akany matetika. Tsy ekena intsony zao tanora mangalatra toy izao tsy fialantsiny ilaza hoe tsy anasa aho na tsy anasa aza anao tsy manazo mana ratsy namanao tsy manazo ianao manao ratsy amin'ny mpiray tanjazana aminao ka izay heveriko le toe-tsaina tokony hovana. Manoloan'izany miantso amin'ny fametrahana poste avancé eny toerana ny mpitantana anampiana ireo vatan-dehilahy miasa eny. Tany Akazoabo, zandary iray no lavo nandritra fampandriana fahalemana tany toerana. Tanjon'ireo mpitandro ny filaminana tamin'izany ny andresy ireo fanafiana sy anao fanagiazana ireo fitaovam-piadiana miparitaka any amin'ny olon-tsotra.
Famizavavao tsy mandriam-paleomana izay hatrany dia mitohy hatrany ny fanadihadiana mikasika ny fahaverezana vola manodidina ny 700 tapitrisa ariary tao amin'ny masoivoin'ny BNI teny Tsimbazaza ny alakamisy teo. Efa nohainon'ny polisy misahana ny elokabe vavavokoa ireo akaiky any razakary vony iva ilay voaroiroy. Teo ihany koa ny fianona ireo mpiara-miasa sy ireo mpanatitra vola hatreto dia tsy mbola fantatra mazava ny toetrana misy ity lehilahy 7 taona ity. Hafa kosa indray tao Mahajanga nandritra ny herinandro nanatanterahana ny fiaonam-ben'ny ireo sampana lela kristianina manerana ny nosy. Nanatrika ny famaranana izany tao Mahajanga ny alahady teo ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina Hery nitondra anatra sy fampaherezana ho azy ireo. Ity faran'izay nanolotra vola 4 tapitrisa ariary ho azy ireo ho fanampiana tamin'ny lany rehetra tao Mahajanga. I Mahajanga tamin'ity taona 7 ity no nandray ny fiaonam-be ny sampana lehilahy kristianina manerana ny nosy. Misa iray alina latsaka teo izy ireo no nanamarika izany nandritra ny herinandro taty amin'ny toerana. Fotoana izay ny fampizarana fahalalana teo amin'ny samy lehilahy kristianina. Ny fampizarana soratra masina sy mofinaina ka nahafahana nitondra fampitomboana ara-tsaina, ara-batana sy ara-panahy arak'ilay teny filamatra manao hoe mitombo amin'ny fahatsarana. Tafita izay neverinao filamatry ny sampana kristianina teny hoe mitombo amin'ny fahatsarana. Taloha izany izay somary teo eo tamin'ny fanomana isan-karazany teo eo tamin'ny fampifanana sy ny fampianarana. Fa teto kosa dia mitombo amin'ny fahatsarana amin'ny lafiny maro na ara-tsaina na ara-batana indrindra ny ara-panahy. Nanontrona feno ny famaranana izany teto amin'ny fiangonana Ziona vaovao Mahajanga ny filoham-pirenena malagasy ny alahady teo niaraka tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana isan'ambaratongany eto Mahajanga nitondra anatra sy fankahirezana ho an'ny rehetra ary nampatsay ihany koa izy fa manana andraikitra ny rehetra amin'ny fampandrosoana ny firenena. Oka tsy fampiampanga sy fampitsikera ny kristiana. Zava-dehibe loatra izany. Ary mbetsaka no milaza izany amin'ny fotoana izay azoko miteny azy. Fa raha ny fampandrosoana ny firenena no heverina dia isika kristiana dia mpiantsehatra, acteur isika, fa tsy arbitre itsara. Ianao ry lehilahy kristiana no tokony ololarana, no tokony ijoro taka ny mpiantafika isika. Ary tsy tonga foana le hoe lehilahy mahery satria ady no atrehantsika eto amin'ny firenena. Ady amin'ny fahantrana, ady amin'ny kolikoly, ady amin'ny herisetra, ady amin'ny fankalana, ady amin'ny korotana maro samihafa izay mety misy amin'ny fiarahamonina mila miaramila zany. Ianao ry lehilahy kristianina, lehilahy rehetra aloha fa izao ianao kristianina men'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana manokana ary meny baiko androso amin'izany asa fampandrosoana izany. Adidy lehibe miandry ireto sampana lehilahy kristianina ireto ny fitondrana fampahirezana amin'ny alalan'ny fitetezana ireo synodam-paritany miisa 7 misy eto Madagasikara. Fa adidy goavana miandry manaraka ihany koa ny famitana ilay foto-drafitr'asa lehibe najoro ao 10 pointy izay efa natomboka tany amin'ny taona 2020. Izany moa izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fa 5 taona ny SLK eto Madagasikara. Afa-po ny rehetra tamin'ny fandraisana teto Mahajanga nanolotra vola tetina 4 tapitrisa ariary ho azy ireo teto ny filoham-pirenena malagasy. Amin'ny roa taona manaraka ny tanàna ny Mananjary indray no andray ny fiaonana zany hoe amin'ny taona 2020. Izy vaovao ny toe-karena ny mikasika ny fampiavana am-pirenena ihany koa ary ny samihafa ao ny dokam-barotra isika rehefa avy eo. Soranao miaraka aminay amin'izao fotoana izao hiditra ao anatin'ny actu isika avy hatrany. Votre vie en grand. Manolotra anao ny actu.
fantatra aloha amin'ny faharoapolo ny volana aogositra ho zao ireo mpikambana izay andrafitra ny FFM amin'ny endriny vaovao. Misa efatra amby efapolo ireo kandida fahatenina amin'ireo roapolo sy roanjato miatrika ny sivana farany na ny adinambava androany sy ny alarobia ho avy izao etsy amin'ny lapa nantelomerandolona nosy kely faritra dimy dia ivadivavy fitovonany analanjorovo anosy atsimo antsinanana ary androy no niatrika ny anjarany androany nanatrika izany tena toerany miora mianjatao sy izo randretsalama. Ny fahafantarana ny tantarano diavin'ny Madagasikara amin'ny tontolon'ny fisaraham-bazana manana traikefa momba ny firafitry ny zotra rehetra amin'ny fampihavana-pirenena ireo isan'ny takina amin'ireo kandida andrafitra ny filan-kevitry ny fampihavana amin'ny endriny vaovao. Eto zany ahafantarana hoe le personnalitén'le olona le fahaizany miteny fahaizany fandray dia ny fahazahoany le iraka na mission ataony dia ny fahafantarany koa mamaly fahaizany mamaly fanontaniana satria izany rehetrarehetra zany ho takina. Raha ny lisitra ireo kandida niatrika ny adinambava voasolo tena ao avokoa ireo sehatra samihafa eto amintsika raha tsy teny afa-tsy Jean-Jacques Rasolondraibe Prime Ministre sady ministra teo aloha tamin'ny fitondrana Didier Ratsiraka, raha Arnaivo Andriana Toandro filohan'ny CT teo aloha, teo Eugène Razonarvelo talen'ny ENAM teo aloha, ahitana mpanao gazety miisa enina ihany koa. Tanjony komity mpifantina raha teo ny ampiavaka ireo raisina. Hoe jerena sehatra maro samihafa satria le Madagasikara iray nefa maro lafy dia olona ifameno misalahy zay mahatonga le atao adina zay koa mahatonga hoe manatrika antsonany voaka malagasy manatrika atao amin'ny Sénat. Tsy ahivina efatra amby efapolo ireo fantenana roa isaky ny faritra iray tompo-toerana ary ny iray hafa mpisolo-toerana miampy ny iraika amby folo tendren'ny filoham-pirenena izany hoe miisa 3 amby 30 ireo olona mpikambana andrafitra ny FFM amin'ny endriny vaovao. Falafin'ny fampianarana dia niova mpitantana ary niova anarana ny sekoly Lumière Internationale teo aloha. Izy ireo izay norarany ministera ny fanabeazam-pirenena isokatra indray raha tsy miova ny mpitondra araka izany miandry ny vary ny fahazon-dalana isokatra indray eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena izy ireo amin'izao fotoana izao miora mianjatao sy zora ndretsalama hatrany. Namoaka didim-pitondrana tsy ahafahan'ny sekoly Collège Lumière Internationale misokatra indray ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena tamin'ny alalan'ny ONEP na ny ofisy pirenena misahana ny sampam-panabeazana tsy miankina eto amintsika. Antony tsy meken'ny ministera ilay tompony ity sekoly ity teo aloha. Vokatra izay ary dia niova ny tompon'ny sekoly. Nanaraka izany ihany koa ny anaran'ny sekoly izay ho lasa International Academy of Madagascar fa tsy Collège Lumière International intsony. Dia ampahafantarina zany fa ny École Lumière International dia niova ny tompony dia olona vaovao dia noho ny fanarana lalàna ary zay no efa niresan'ny ministera efa tamin'ny mois de février zay no nifampiresaka dia nandefy zareo an'ilay arrêté d'abrogation an'ny la Lumière Internationale izay nifarana zany tamin'ny taona teo iny ilay anarana. No mafisiny ity taleny sekoly ity fa tsy misy idirany asa fampiororona velively ny fanabeazana ataon'izy ireo eto ho an'ireo ankizy. Vinavina isokatra ny volana septambra ho avy izao ny International Academy of Madagascar. Raha nandefa ny taratasy fahazon-dalana isokatra indray teny anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena izy ireo dia mbola andrasana amin'izao fotoana izao ny valin'izany. Ny findratato avokoa ireo mpianatra avao amin'ny Collège Lumière International, ireo mpampianatra kosa tsy niova. Ho an'ny fanatsokosa isika hijery ny akon'ny fanamarena ny andro iraisam-pirenena ny tanora. Ivon'ny fampandrosoana ny tanora ka tokony omena ny toerana zahazazy. Io no nambaran'ny Prime Ministre Mahafaly Olivier nandritra ny fanamarinana ny andro iraisam-pirenen'ny tanora tany Fianarantsoa. Ny tanora malagasy izay mandrafitra ny 12 isanjaton'ny mponina saingy misedra olana indrindra eo amin'ny lafiny sosialy sy ara-toe-karena. Miaro Sorojo Ravaka sy Stéphane Rakotomalala no mitatitra ny andinindin'izay. Voalaza fa tanora latsaky ny 30 taona ny antsasaky ny malagasy ankoatra ny vokaloha loatra
olana mianjady amin'ny tanora eto amintsika ihany koa ny fialanandarana an-tsekoly satria ny 300 ihany no mahavita fianarana eny amin'ny ambaratonga ambony ary ny 720 saika manao asa zarizary. Itsinjovana ny tanora malagasy ary misy ny paikady nasionaly volavolain'ny fitondram-panjakana izay efa vita ny drafitra anatanterahana azy ao anatin'ny 5 taona. Misy ny paikady efa apetraka fitondram-panjakana zany mba amerenana an'ireny tanora zay tsy anasa reny zay lasa malaso teo aloha zany ao amin'ny sehatry ny famokarana zany mba hatonga ry zareo tsy donanam-pona fa rehefa mamokatra izy dia lasa olon'ny fiarahamonina zany dia fona ho azy zany ny tsy fandriampahalemana. Tamin'ity taon'ity natao teto fianaratsoa ny andro iraisam-pirenen'ny tanora nahitana fandraisana anjara tanora maherin'ny 700 solitenan'ny faritra 2020. Lohahevitry ny hetsika ny hoe tanora mpanorona fandriampahalemana maharitra. Nomena siatra arak'izany ny tanora teto aneo izay heviny sy mba etaetany. Ny tanora anisany hoe ho avin'ny firenena anankiray dia manana andraikitra be be izy amin'izay fanarenana ny firenena misy azy izay. Problème miransika malala fa tsy dia hoe tia tanindrazana ankamaroa fa tia vola ka izay nahatonga nanteny hoe le fitiavana tanindrazana no lehibe indrindra. Ankoatra ny fametrahana ny vato fototra ilay tranobe ny tanora faharoa eto Fianaratsoa, nisy ihany koa ny fanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny tanora, ny ministeran'ny fitsinjaram-pahefana ary ny UNFPA, miompana indrindra amin'ny fanohanana ara-pitaovana informatika ny tranobe ny tanora izay mitentina 720 tapitrisa ariary. Fa nanomboka androany kosa ny fiofanan'ireo tompon'andraikitra sy ny mpandraharaha eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Misa 700 ireo azo tombony amin'ny fiofanana izay totosaina etsy amin'ny sekoly fiofanana ho mpiasam-panjakana ambony na ny ENAM. Sonia Andrenirina sy Kasambola manana no mitatitra ny vaovao. Efa saika ny sotro ronono avokoa ny ankabeazan'ireo tompon'andraikitra misana ny fitantanan-draharaha eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Tsy ny ao amin'ny ministera foibe ihany fa na ny any amin'ny faritra. Ho fanamafisana ny traikefa sy ahamatsiana ireo tanora izay ho avy ny ministera dia misy noho izany fiofanana adolotra azy ireo. Ety amin'ny sekoly fiofanana ho mpiasam-panjakana ambony na ENAM no anaran'izy ireo ny fiofanana izay mitsinjara maromaro. Tafiditra anatin'ny ataontsika hoe politique de relève ny ministera zany izao fampiofanana izao satria ireto tanora zay miofany reto no ho avin'ny ministera rapitso sy afaka pitso amin'ny lafin'ny fandrarahana. Io moa zany natao ampiarahana ihany koa amin'ny formation ny mpampianatra zay mandeha hatramin'izay zay hitantsika. Hatramin'izay moa zany mpampianatra foana fa zao tsika zany miditra mpandraraha satria ny mpampianatra dia tsy afaka mandeha irery raha hiasa fa tsy maintsy mila mpandraraha. Tafiditra ao anatin'ny politika ankapobeny fanjakana ny fanavaozana ny fitantanan-draharaha ka izay no isan'ny tombony lehibe amin'izao fampiofanana ireo tompon'andraikitra misahana ny fitantanan-draharaha eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izao. Ty fiofanana ty zany anatin'ny fampiarana lalàna tsy vitany hoe mampiatra lalàna fotsiny fa fampiarana lalàna azahoana vokatra. Zany hoe manenjika résultat anefa tsy mivoana amin'ny fampiarana lalàna. Misa 700 ireo tanora misahana ny fitantanan-draharaha azo tombony amin'izao fiofanana izao. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany moa ny fanombohan'ny fiofanana tetỳ amin'ny sekoly fiofanana ho mpiasam-panjakana ambony tetỳ Androhibe. Lafiny toekarena kosa dia niakatra ny vidin'ny lavanilina eo amin'ny seratra iraisam-pirenena. Manodidina ny 7 sy 3 tapitrisa ariary ny kilao tsy mbola misy fiantraikany any amin'ireo mpamboly anefa izany ary tsy azahoan'izy ireo tombony. Mijanona ho firenena mpamatsy lavanila voalohany ny tsena kosa i Madagasikara hatramin'izao. Ny andindiny ny arana amin'ny Rina Andriamalala sy Kasambola manana. Makana tokoa zany satria miakatra dia miakatra ny vidin'ny lavanila eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny vidiny andraisan'ny mpanangam-bokatra azy any amin'ireo mpamboly dia tsy miakatra. 10,000 sy 7 sy rahetsy ariary ihany no andraisany azy ny lafiny tsy tafakatra roetsy ariary akory. Niakatra hatrany amin'ny 50 isanjato ny vidin'ny lavanila eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Araka ny fanazavan'ny pahay toekarena teo, tsy nampiakatra izany ireo mpamboly fa tena amin'ireo mpanangam-bokatra no nisy fiakarana.
tsy misitraka ny tombontsoa amin'izany ireo mpamboly lavanila. Maro ireo mpanelana mampitombo ny vidy sy mametraka ny vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Amin'ny ankapobeny, manodidina ny 504 taonina isa-taona ny tadiavin'ny tsena, fa 504 taonina amin'io ihany no vokatra ondrantsika ny ivelany. Satria lalàna ny tolotra sy tinady tiampitomboana ny vokatra dia voatazona ny vidiny dia rehefa betsaka mitombo ny mpitady an'ilay vokatra zany no mitombo dia mitombo azy ilay vidiny. Izay mahatonga anazy mitombo ilay vidiny amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ary ankehitriny dia efa tsapa tokoa ny lazan'ny lavanila malagasy izay tsisy fangarony. Ny 900 lavanila mihodina eo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia avy eto Madagasikara avokoa. Anisan'ireo vokatra azo ampiakarana ny arikarena faoben'ny lavanila. Olana mipetraka eto amintsika kosa nefa ny fiotazana azy aloha loatra. Ity vokatra ity izay sokajiana ho anisan'ireo lafo-tsakafo lafo indrindra maneran-tany aorian'ny safran. Ny safran mazava ho azy dia anisan'ny ireo épices izay ankafizin'ny tsirairay izay vaovao izay angono mitondra amintsika amin'ny maresaka avy any ivelany. Nampiatra ny sazy navoaka ny firenena mikambana i Chine, nampiato ny fifanakalozana ara-barotra amin'ireo vokatra andranomasina tahaka ny fer mantsy i Chine nanomboka androany. Le ministre nord-coréen des Affaires étrangères rappelé à la raison par son homologue chinois. Najan'ny Chine tanteraka ny fanondranana sy fakana entana amin'ny Korea Avaratra manomboka izao. Tafiditra ao anatin'izany avokoa ireo entana rehetra avy ao amin'ny ranomasiny Korea Avaratra toy ny vy, plomb, ny hazan-dranomasina sy ny maro hafa raha ny fanambaran'ny ministry ny varotra ao Chine. Heverina tonga saina ny Korea Avaratra io fanapa-kevitra noraisiny manamafy raha teo ny sazy nomen'ny firenena mikambana tamin'ny andrana misila tsy nahazon-dalana nataony Korea Avaratra farany teo io. I Chine mantso no firenena matanjaka manohana ity firenena ity amin'ny lafiny ara-toe-karena. Raha tsy ahivina nangataka ny ifampiresaka tamin'ny Korea Avaratra i Chine tamin'ny 9 aogositra lasa teo. Tsy mbola namary izay antso izay anefa i Korea Avaratra treto. Hevitra iray anairana ny filoha Korea Avaratra ifampiraraha amin'ny Chine ny fampiarana io sazy io, ohatra ny ministry ny varotra ao Chine. Fa mienjana tokoa izay tady izay eo amin'ny Korea Avaratra sy États-Unis ary tsy mitsahatra tokoa ny fananara nukleary misy eo amin'ireo firenena rotonta tato ato. Ina hatramin'ny araka izany isian'ny fifandirana mahery vaika raha ny fanazavana voaray. Mandrahona ny kendrany Guam izay nosy iray eo ambany fitondran'ny États-Unis ao amin'ny ranomasina Pasifika i Korea Avaratra. Hatreto tsy mbola nandray ny fanapahan-keviny ny fitondrana malagasy manoloana izany. Satria isika zany sady mifandray amin'ny Chine izay namana akaiky ny Korea Avaratra no koa mifandray amin'ny Amerikanina izay ao anatin'ny AGOA. Ny fipetra voalohany, tsy voalohany zany fa tena enjana ao anatin'ny AGOA akoatra ny hoe libéralisme économique, fanajana ny zon'olombelona, ny fanjakana tandalana, ny droit de l'homme, ny nitizy ny bonne gouvernance sy ny rehetrarehetra dia misy anankiray ny azy hoe tsy afaka ianao miteny ninona amin'ny politique ivelan'ny américaine, zany hoe ne pas porter atteinte à la politique étrangère des États-Unis. Zay critère ngeza be zay condition d'éligibilité ao anatin'ny AGOA zay. Zany hoe ninona ataon'ny américaine ny ivelany tsy afaka ianao miteny na ary. Fa tsy manaiky ny valin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'izao maty kosa ny antoko mpanohitra izay tarihin'ny Raila Odinga. Izy izay nilatsaka ho candidat filoham-pirenena saingy ny filoha Uhuru Kenyatta hatrany no lany tany antoerany dao hatrana ny fanazavana. Ny antso ireo pomba azy rehetra i Raila Odinga omaly tao Kibera tsy manaiky ny valin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo iny mantsy ny tenany. Nilaza i Raila Odinga izay candidat nifanandrana tamin'ny filoha Uhuru Kenyatta fa nisy ny alabato. Tsy tokony Uhuru Kenyatta hatrany mantsy no lany ho filoham-pirenena Keniana. Nananga ireo mpanaradia azy arak'izany i Raila Odinga mba hijanona ao an-tranony avy rapitso tsy hiasa. Amin'io andro io mantsy ny tena no amoaka fanambarana mikasika ny valin'ny fifidianana tamin'ny zoma teo. Valim-pifidianana izay no amafisiny fa alatra. Ho ampisehoantsika fa nangalabato i Uhuru Kenyatta
nisy kolokolo ny vary ny fividianana filoham-pirenena natao teo ho porofontsika izany. Tamin'ny zoma teo no nivoaka ny valim-pifidianana filoham-pirenena tao Kenya. Voafidy fanindrony tamin'izany io roa Kenyata nahazo ny isam-bato 4,7 isanjato izy raha toka 4,7 isanjato ny an'i Raila Odinga. Ankoatra ny teto Kibera dia niantso ireo mpanaradia azy tao Matare ihany koa i Raila Odinga. Fa mialohan'ny manantsika ny actu zareo ny tapany voalohany dia tsara ny mampafantatra anao fa ny fanaiky teo ny sabotsy teo ny ministra ny ponina Ontina Rialy sy Brian Andrenirina izay vadiny amin'izao fotoan'izao izy nampiakatra azo vadiny moa zany ny filohan'ny fédération malagasy ny kickboxing izay talen'ny général ny ANRE na ny agence nationale de réalisation de gouvernance samandrara iray miankina amin'ny fiadidina ny république izy ity novidiny izy ireo manokana ny tenin'Andriamanitra izay voasoratra ao amin'ny Hébreu 13:4 aoka hanankajy amin'ny olona rehetra ny fanambadiana anisareo vahiny nanotrona ny lanonana teny amin'ny villa Lekalang Kambomandra moa ny filoham-pirenena mivady. Arak'izany dia mbola hitoy ny fotoana aorian'ny dokam-barotra izay ho arahantsika ireto avy no hitantsika ao anatin'izay tapany faharoa izay. Izava Adsala tsy mitoko ny bareny Madagasikara sy ny Palankasiny Grâce Angolais arahanao anatin'ny ID Sport izay tateriny Andry Lalaina sy misy Razafinjatovo izany. Dinika hatramin'ny 10 isanjato amin'ny mponina eran'izao tontolo izao no kavy fanontaniana tato amin'ny Moyano Age hoe inona tokoa ny mampiavaka ireo olona kavy ireo. Dia ireo indray ary no anasananao sy saraka aminay iverina eto ihany izay ao aorian'ny taorin'ireny dokam-barotra ireny no hidirantsika ao anatin'ny tapany faharoa mbola ny tenako sy Pierre Dine Razafindramanana no miaraka aminao hijery ny insolite ny oyanao ary ny ID Sport isika. Lexi. Ny fanatanjahantena tokoa no hijerevantsika hijery ny baolina kitra isika ary hijery ny fibatana fonjam-by mbola tsy antonana nefa izany. Ny Java Adsala samy tsy nitoko ny bareny Madagasikara sy ny Palankasiny Grâce Angolais ho an'ny taranja baolina kitra na vitan'ny valinadiny tamin'ny Rabarjany Miarzo Rakotondrambo teo amin'ny taranja tenisy ary nahazo fitaovana indray ny Fédération Malagasy taranja fibatana fonjam-by. Isan'ireo vaovao ara-panatanjahantena arahanao ao anatin'ity ID Sport izay tateriny Andry Lalaina Andriamasy sy misy Razafinjatovo ity izany. Voatana ny Palankasiny Grâce Angolais Adsala samy tsy mitoko ny bareny Madagasikara ho manontolakandro tetsy amin'ny Kianjabomasina lamandroso ho an'ny fanotsanana fahatelo sady farany hiatrena fedina izay tokony nakany Afrika ho an'ny ekipirena tsy misy mpila ravinahitra na ny CHAN 2018 izay atao any Kenya ny volana janoary avy izao. Somary natoritory sy nanaraka ny lalaon'ny Angolais isika teo amin'ny fizaram-potoana voalohany ka vitsy dia vitsy ny fanafiana natahorana vitantsika malagasy. Nanao izay ho afany ihany indimby Blancos fa izay napetraka mpanazatra mialoha ary saika nakobana arato fa nivilana kely ny taka amin'ny farany. Coup franc izay noraisy ny androm-pianatsatokazo malagasy kosa no hany fanafiana Angola tamin'ity fizaram-potoana voalohany ity. Nanova mpilalao sy nanova paikady Auguste Ro raha vao niditra amin'ny fizaram-potoana faharoa ka nampiditra ny Bela Sinono Oloalaharana nasolo any Indimy sy Dino. Ny fandimbiasana teo ny fanafiana ary zareo Angolais no efa mbivitry ny nakobana arato teo amin'ny minitra 27 saingy mbola navotany Toby. Tany amin'ny minitra 7-20 no tokony ho isa ho an'ny ekipirena malagasy fa tsy voadona ny lohany Nono ny tolotry Bela.
mbola miankina amin'ny vokatry ny lalomverina zay atao any lohanda Angola ny sabotsy ariva ho avy izao zany no afantana zao tafita ho any amin'ny tranona 2018 efa navita dininy iray kosa ny ekipinena Comoriana zay nandresany Namibia tamin'ny isa roa noatra tamin'ny Lomandroso natao omaly tany amin'ny Moroni. Marcelo. Nisongadina indrindra tamin'ireo lomaro tany Europa tao amin'ny baolina kitra ny fandona tao amin'ny FC Barcelona sy Real de Madrid. Lomandroso amin'ny Super Coupe en Espagne. Lavindry Cristiano Ronaldo tao an-jaridaina ny Camp Nou tamin'ny isa 3 ray ry Messi sy ny ekipany. Natafiditra bola voalohany tao amin'ny minitra fa-15 ny Madrilène rehefa namono teny Gérard Piqué. Nosalay Messi zany teo amin'ny minitra fa-17 tamin'ny penalty. Nanomboka ny feny lalao amin'izay ny Blaugrana saingy ny valim-panafian'ny Ronaldo no bola faharoa tafiditra ho an'ny Madrilène. Na dia nahazo karatra mena azy Ronaldo minitra Vitorino dia mbola natafiditra bola ihany i Asensio tamin'ny alalan'ny ty fitavitra. Manatombo kely zany Real de Madrid ho amin'ny lalao miverina ho tanterahana ny alarobia alina ho avy izao ao amin'ny Santiago Bernabeu. Tany la Frantsa kosa dia lavin'ny PSG tamin'ny isa mazava 3 noatra i Guingamp ho any andro faharoa iadina zay ho tompon-daka frantsay. Ilay vodilarany Guingamp Ikoko natafiditra ny bola voalohany avy teo ny fanisina pitrany anjarany i Edinson Cavani sy Neymar Junior. Tanterana alady lasa tao ny famaranana ho an'ny lalao baolina kitra ao anatin'ny tournoi Bertin ho an'ny commune Ampahitrosy. Tavoakopa ndresy tamin'ity lalao famaranana ity ny ekipa ny fanantenana zay nandaviny FC Zandrikely tamin'ny sarany ohatra. Tonga nome voninahitra sy nanohany ity lalao famaranana ity moa ny bentanana Ampahitrosy sy ny lolo Madagasikara Bertin Randriamiaingo. Ankoatra ny fanampinan'ny tanora dia ny fananan'ny commune fotodrafitrasa tsara sy farisian'ny tanora an-toerana namporisika azy anoho nyty fananana ity. Afana maporisika mitaiza manabe anareo tanora amin'ny sehatry ny fanatanjahantena indrindra ka tsy ho avahana nareo fa dia toa raisina hoe ny firaisan-kina dia ny fitiavana zany naseho anareo matoa misy zao tournoi zao dia etona dia mahaverim-bolo ny fiaraha-miasa amin'ny commune Ampahatrosy ary indrindra ianareo vahoaka eto Ampahatrosy zany amin'ny ataoko hoe tany lavitra andrina rehefa misy zavatra toy izao aty amin'ny toerana misy anareo zavatra tsapasita zao dia amin'ny endriky velona fotsiny dia ny kianja zay lalaovanareo dia mahaverim-bolo fa mahafinaritra na amin'ny lalao eto ary noho izany anetana na ny tenako na ny me be ny tanàna mba hisiny tournoi manaraka indray ary efa mampanantena anareo sahady ny amin'ny manaraka zany fa hotozana ny tournoi. Nisaotra ny lolona Bertin Randriamiaingo tamin'ny sanadion'ny commune Ampahitrosy ny be ny tanàna any an-toerana izay nisolo tena andreo tanora ao aminy. Lalao famarana telo zay saika ho andro Skady Zandriny no atrehinay teny amin'ny kianja ny Aksamboda teo amin'ny fedina zay tondaka Madagasikara Tarantsatanisy tanterahany alady tolakandro lasa teo. Ny teny miady indrindra dia ny famerenana teo amin'ny Miarzora Kotondrambo sy Vahira Barjon. Efa lava mivahi Miarzo tamin'ny lalao famarana Ligue Nalamanga teo amin'ny Skady Zazalahy latsaka ny 20 taona. Fa teto dia Afabely Miarzo zay tavoakopa ndresy tamin'ny seta roa noray, 4-2, 2-1, 4-2. Tsapa ny Fédération Malagasy Taranjatanisy fa niakatra kokoa ny teknika an'ity fananana nationalité. Mazava ho azy tena niakatra tokoa ny niveau ray teknika andreo ankizitsika na ny eto an-toerana na ny any ivelany ary isoranareo expatrié reo ankizy miofana any ivelany tonga nandray anjara tamin'ity championnat Madagasikara ity izay nampiakatra niveau satria izy ireo sady taratra no karazana locomotive ho an'ireo ankizy eto an-toerana ary mahatonga ny ankizy eto an-toerana koa manao ezaka mafy mba hitovy niveau ray teknika amin'izy ireo. Teo amin'ny lalao famarana no Skady Zazavavy latsaka ny 10 taona kosa dia tavoakopa ndresy ary tomponanka Madagasikara ifinaritra André Madson rehefa nandavany Manuela Robinson tamin'ny seta roa noatra, 4-3, 4-2. Ary ny lalao famarana oentina ho antsika anio dia mifandona ny samplao malagasy mandrafitra ny ekipany nandeha hiatrika amin'ny fedina zay tompon-daka ny Afrika Skady Zazavavy latsaka ny 20 taona. Fotsy tompon-daka Madagasikara tamin'izany Mito Sorasendra. I Johnny Rovanantenana kosa ny tompon-daka Madagasikara teo amin'ny Skady Zazalahy latsaka ny 20 taona. Noho ny digna lehibe vitany tojo Andrea Tsitoaina ho any amin'ny fiadina zay tompon-daka eran-tany eo amin'ny fibatana Fonjamby sy natafiditra indray ny filohan'ny Fédération Malagasy taranja fibatana Fonjamby ary Nel Randriamanarivo ao anatin'ny Confédération Africaine amin'ny fibatana Fonjamby dia nahazo fitaovana anazara tena avy tamin'ny Fédération iraisam-pirenena amin'ny fibatana Fonjamby na IWF isika
fitaovana avy tamin'ny ZKS zay mpanohana resim-pirenena taranja fibatana fonjam-by. Tamin'ity taona ity zany ndro nahazo materiel zany ny haltérophilie dia hozaraina amin'ireo alikoparitra tsirairay avy zay manana performance ireo materiel sasan'ireo ary zay zany mono ny zavatra tena sarotra amin'ny fibatana fonjam-by dia ny fananana materiel. Ankoatra ny fiadinana zay tompona ankiran-tany atao any Etazonia dia andefa mpibata fonjam-by isika any amin'ny fiadinana zay tompona akany Afrika amin'ny volana Oktobra ho avy izao sy ny fananana ao any Afrika sy Azia amin'ny volana Septambra ary ny fiadinana amboarany Qatar atao ny volana Desambra ho avy izao. Izay mikasika an'iny fa ivadika zanam-pandarana hafa sika dia ny oyanao. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ny fanontaniana androany dia mikasika ireo olona kaviana zany hoe mampiasa sy zatra mampiasa ny tanany ankavia. Mampiavaka ny olona kavia plus intelligent zareo, mihoatra mailaka kokoa zareo rehefa mandray zavatra. Mahafantatra fa tsy haiko hoe ahoana ny tena mampiavaka azy. Kavivia zany izy. Kavivi somary mahay izy aloha, mahay fa tsy dia kinga be loatra rehefa manoratra fa somary elaela. Ny olona gaucher zao ohatra ny tenenin'ny olona hoe izy ny tsara vitana kokoa ny olona ny droite, mihoatra ny olona droite. Mahafantatra fa tsy fantatra hoe mampiavaka anazy. Ny ankavia hoe ny ankavia mahay zavatra aloha raha ohatra ka manao zavatra asa ohatran'izany dia mahay zavatra izy. Mahay baolina be raha ankavia tongotra indray aloha ohatra manana inona moa zany rapidité tampoka zany. Ny olona gaucher aloha ohatry ny olona mahay daholo ny fampiasany. Mampiavaka azy le ohatra hoe mahazatra manoratra ankavia zany dia ohatran'ny hoe zay. Moa mahazatra ny hoe manao ankavanana dia hoe zay nga mahafalalaka anazy. Dimy hatramin'ny folo isan-jaton'ny mponina eran'izao tontolo izao no kavia ary izay fanontaniana hoe ho ianao izay hoe toy inona no mampiavaka ireo olona kavia ireo no nanontaniantsika ireo olona izay sendra ny microny le JT tany ity androany ity. Saika nahita valiny sy fanambarana sy fomba fahitana izy ireo ny kavia avokoa ny tsirairay ary marina tokoa fa voalaza ary heriverin'ny olona tokoa fa hoe mahay kokoa ny olona kavia amin'ny lafiny fanatanjahantena na ny tennis na ny baolina kitra na ny escrime zany fampiasa ny épée zany na ny badminton. Tamin'ny fanadihadiana iray nataona mpikarika maromaro ihany koa dia hita fa mahay mihoatra n'ireo kavana n'ireo kavia amin'ny fianarana ona indrindra amin'ny resaka siansa sy ny matematika. Maro amin'ireo manam-pahaizana sy olona malaza ihany koa no kavia, anisan'izany ohatra Leonardo da Vinci, Bill Gates, Albert Einstein ary koa i Barack Obama. Izay mikasika an'iny izay ny vaovao insolite isika. Paperline, le choix de votre succès. Ny vaovao insolite atsika dia lehilahy iray colombiana mipetraka amin'ny lalandrika ambanin'ny tany no entina aminao atao anatin'ity insolite ity efa 5 taona izay no mipetraka atao Ndahoary Aranzay. 13 taona zao i Miguel mipetraka ao Colombia izy. Nanomboka nanapa-kevitra ny mipetraka tato amban'ity lalandrika ambanin'ny tany ity i Miguel no ny tenany tsy anaza. 15 taona teo izay no nipetrahany tato. Tahaka ireny trano ireny mihitsy ato aminy, misy seza, fandriana, fahitalavitra, vilany sy ny maro hafa. Mbola tsara lavitra noho ny fiainan'ny filoham-pirenena izao ianako izao. Matory amin'ny ora izay tiako aho, malalaka tsara ny fiainako. Ity aliky ity ihany koa no ho an'ny banamako. Manao loto no andaniany Miguel ny tontolo androny. Hiala ny sasatra ivelan'ny Colombia raha ny fanambarany ny vola azony amin'izany.
fitoerana sy fomba fiaina izay miavaka kokoa miavaka ny fomba rehetra moa zany ny egona ireo ny toerana ireo moa zany dia efa malaza amin'ny loto izay misy ao ny rano tatatra izay mivarina any amin'ireny toerana ireny. Izay no amin'iny marana ny fotoana isika hijery ny mety ho toetry ny andro. Lexi. Ny any amin'ny faritra Atsinanana zany hoe ny faritany Toamasina no isy ny orana izay vinavinaina amin'ny tapatapaky ny maraina sy ny folapolaky ny andro iny ho an'ny tontolo andro ny talata 15 ny volana aogositra. Ny sisak'izay dia somary fandimbiasa ny rahona sy ny masoandro avokoa ny faritany ambiny tahaka Antsirana, Antananarivo, Antsirabe, Mahajanga, Fianaratsoa ary Toliary. Ny maripana voavinavina dia andidina ny 7 degré ny any Antsirabe ary ny eto Antananarivo kosa 10 degré mitovy amin'ny any Fianaratsoa. Ny maripana ambony indrindra dia ho hitantsika any Antsiranana, any Toliary ary ny farany ambony dia any Mahajanga. Amin'ny enora mahery 2 minitra dia efa miposaka ny masoandro ary tsy lentika kosa raha tsy amin'ny 10 ora mahery 7:70 minitra. Dia iny faminavinana toetrany andro iny ihany koa no mamarana ny fotoanantsika amin'ity takariva ity. Mbola mitohy hatrana nefa ny fotoan'ny vaovao sy ny fandaharam-potoana rehetra eto amin'ny Juimina. Isika dia mifanome fotoana amin'ny alarobia izao satria andro tsy hiasana ny talata izao. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Couche slippers, couche atkisako. Manolotra anao ny Le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Manolotra anao ny Le JT.